SF Radio. Tendrin-janahary. Tantara nosoratan'i Felaniasina. Ireto avy ary no mpanome haina ny tantara: Salohy Felaniasy, Fitiavana Iarena, Tombontsoa, Lalaina, Antsa Fandresena miaraka amin'ny Andry Randria, Tsito ary Koloina Raviniaina. Nandray feo Antsa Fandresena, nandrindra sy nanatontosa Tsitohaina ary Naja. Hono ho'a e! Ahoana izay? Dry zany tena tia anah. Fa maninona akia ndry no miteny an'izany e? Tsy mahatoky anah mihitsy ve ndry? Tsy hoe tsy matoky kia fa mila toky betsabetsaka za a! Izany hoe tiako hamafisina ilay fitiavana e! Rindra, tena tiako lesy ialahy ary aza manahy ndry fa anao irery aho mandrakizay. Fa zao aloha ry malalako dia apetrako fa. Fa misy inona indray izao? Aleo aloha isika mbola tsy miroso amin'ny fanambadiana fa mila miavotra tsara. Eny akia malalako a! Za koa anie akia tsy mbola maika amin'izany e! Aleo aloha hizaha toetra tsara tsika. Aiky tsika mitovy amiko. Ka zany anie akia no mampifankatia e! Tsy maintsy misy itovizana sady tsy misy atahorana akia ny fitiavantsika. Mino aho fa tsy hanala baraka ny ray aman-dreny isika. Raha za manokana aloha tsy hanala baraka e! Ko raha tsy adala akia ko andeha hilaza amin'ny ray aman-dreny ny fiarahantsika nefa avy eo elah hisarahako. Misaotra akia malala a! Izany akia eo ihany fa ohatran'ny tsy ça va zany zany. Fa naninona tampoka teo koa ndry e? Tena tsy haiko lesy. Mba manahoana iny vinantovavinareo iny ry nenitoa a? Tena mahafinaritra ahy retsy izy iny ko. Sady mahalala fomba kely izy e! Hita hoe retsy. Iny kosa ry nenitoa mba ohatry ny nahay nifandray tamiko noho le sipan'i Nandrianina taloha ireny e! Reny kosa akia ohatry ny miavonavona be zany ko. Efa mba nataoko ihany ny nifandray taminy fa ee. Reny no nataon'ilay vinany dia ohatry ny hoe ny rafozana no diso e. Fa inona indray oa? Rindra retsy tena olon-kendry a. SF Radio. Allô, Nantali ve azafady? Ay mamany, manahoana ianao? Tsy ao angaha Nantali? Mba ilazao izy hoe ilain'i Erica maika hono hoe, dia raha mba mety dia mba asainy kely mankaty an-trano izy. Zay fa misaotra betsaka. Hum, ok. Inona indray izao no nanafarana an'i Nantali ho akaty an-trano? Tsy tiako mihitsy nareo ka. Hifosa sy hanaratsy olona indray izao no ato ato an-trano ato. Efa haiko sahady. Zay. Aza idirana lalina ao amin'ny fiainanay. Tapeno ny sofina rehefa tsy haino. Tsy afaka ho tapenako mihitsy ny sofiko ry Erika a! Maninona izao raha ny fianarana no atao tsara fa tsy mifanenjika amin'ny olona isan'andro lava izao? Aza be moral eo koa rangaha a! Izay tiako io dia aza elingelenina ny revinay. Eny e! Miteny ihany aho sao dia hanenenanareo izao ka. Aiza ndry ry Erika a! Ody e! Ato ihany ve ndry e? Tonga dia midira akia! Aza mitabataba be koa fa mahamay be ny tanàna. Fa mahamay ahoana koa e? Misy inona izao? Henon'ny zokinay za le niantso teo dia menomenona be izy tsy. Ilay zokinareo koa anie akia ka dia be fananarana be masosotra e! Manoatra noho ireny efa mahazoazo taona ireny. Humm mipetraha aloha ndry e! Ty ny seza. Ie, dia ahoana amin'izay? Za anie akia maika e! Za hoe afaka ve ndry rahariva fa misy revy any a! Tsika afaka foana ka! Fa zao anie ny blem e! Inona indray zao ny problème? Le kiala rindrana akia miôdiôdy eraky ny tanàna e! Tonga ao indray mantsy ko! Dia inona ny blem amin'izany e? Ndry marina, efa fantatry ndry anie akia fa tiako franco e! Dia maninona e? Inona no idiran'i Rindra amin'izany nefany? Hum, ndry koa. Fa i Rindra anie ohatran'ny tian'i Franco e, dia izay no tsy mampilamina anah io. Ndry koa ki, hay ve ze izany e. Dia ho anao hoa Rindra ilay teniko an-dry tamin'iny a! Tena tiako anie hoa ndry e! Vonona ny hampiadana an-dry mihitsy aho. Ny fitiavana tsy kilalao ry se a! Fomba fiteny fotsiny izany hoe hampiadanina izany fa rehefa tonga ao hafa ny rivotra iainana. Tsy misy an'izany eo e! Ndry Hervé alany ny harenako. Ha! Fa harena ve no vadiana ka? Sady izaho koa anie ry Franco e! Ie, ahoana kay? I Erika efa tia anao hatry ny ela, ka tsy tiako ny hiady amin'izany. Tsa! Ataoko inona koa iny kala makorelina iny? Andray kosa e! Fa raha ny tena marina dia izaho e! Tsy mbola manana eritreritra amin'izany resaka fitiavana izany aho. Ary aleo amin'izay aho hody fa tsy. Eny indray razanako, aleo fa miandrandria foana. Fa tsy Rindra ve iny tazako mandeha irery iny? Ndraso hoe antsoiko? Rindra! Rindra! Oay! Mama! Manao ahoana mama? Salama tsara reto fa misaotra! Ary avy aiza ndry izany? Avy niasa ary mama dia izao vao hody a! Manao ahoana i Andrianinao? Ao izy retsy a! Tsy dia salama kely izy eo. Fa mbola tsy sitrana ihany ve izy hatramin'izao? Hay efa nolazainy anao fa tsy salama izy? Efa nolazainy anah. Izaho koa anie ry mama tsy manam-potoana andehanako hitsidika azy any mihitsy e! Nihaona izay tamin'iny dia efa hitako fa tsy ça va izy. Ataovy tsara aloha ny asa anaka a! Tsy mora ny mitady asa fa hajao aloha izay eo an-tanana. Raha ny momba an'i Andriano indray, aza manahy fa karakarainay tsara izy e! Misaotra ry mama a! Andao aloha mama hividianako lasopy kely etsy ka! Ndry koa kay dia misahirana ery. Ndao ary e! Tena malahelo an'i Andriana aho izany. Izay roa koa moa samy tsy mahita hirika hihaonana. Samy revo amin'ny asa. Any izy any izay. Mino aho fa mitovy ny mahazo anay roa. Eh! An? O Rindra? Hay ve ndry e! Ie za mihitsy. Ahoana indray moa nareo mifampitaritarika tany amin'ny resto zany? Dia mampitandrina an-dry aho Rindra a! Aza adalain-dry mihitsy ny olon-tiako a! Iza iza koa izany? Olon-tian-dry iza koa ny adalaiko? Aza mody mitapy eo ndry e! Franco fa iza indray? Miaraka anie izay e! Tsy manadalana an'izany akia za a! Za koa anie akia manana ny anah e! Tsy indrery akory ny lehilahy. Ndry izao ve dia izy mpitia, nofy anie izany. Ny bandy amin'izao ry kala tsy mila raha tsy sipa mahazaka donona sipa mirevy toa azy izao no tiany fa tsy ohatran-dry izao. Tche! Za ry Franco aza raharahana toy izao foana. Tsy tiako mihitsy ilay vazavazain'ny ankizinareo. Ankizy koa izy e! Zay indray ndry a! Fa i Erika fa iza indray e? Mafy mihitsy ny nanaovany anah zay. Zany ve? Mba lalina ndray zany ka! Fa zao aloha e, misy resaka kely mba tiako atao amin-dry. Fa inona izany resaka izany e? Zao rindra, rehefa tena nandinika tsara dia hanaja ny safidin-dry za. Aleo ary tsika mijanona mpinamana tsotra e. Zany ve? Misaotra Franco a! Dia mba hanaro tsara amin'izay i Erika fa tssy. Eny akia. Erika! Ô ry Erika! Erika wa! Inona e? Nareo zany dia tena efa mamono sofina mihitsy an! Intelo aho miantso anareo, zay ve rangahy nareo vao mamaly? Fa misy inona e? Fa inona indray moa izany nataonao tamin'i Rindra izany e? Henoko daholo anie izany vava be izany e! Iza koa izao no tantara an'izany ka? Ary sao dia miaraka koa ary ialahy sy ny sipa iny? Tsy miaraka izany izay e! Fa dia efa miteny aho izay ry Erika a! Fa za maninona anareo foana e? Nisy mpivarotra izay nahita nanaovanao an'i Rindra fa tena be vava hono ianao. Reny nalehany rehefa tsy mahay miaina e! Sipan'olona ko angalarina. Tsy hainao na mpinamana tsotra fotsiny ry zareo dia eo ianao no mitsaratsara fotsiny eo. Aoka izay rangaha! Mankaleo be ny fiarovana an'iny kiala mpamosavy iny. Mahafinaritra ve ny toerana nitondrako ny malalako? Tena mahafinaritra be. Izay tazanina no maitso mavana maha te hionona aok'izany. Izany ve? Dia hipetraka aty izany ialahy? Ndry koa. Raha toa ka miara-mipetraka isika dia mety ka. Aza manao fa any taona ny volana dia dia hiaraka hiaina ihany isika. Eny akia malalako a. Fa zao ry Rindra a. Handefa vola ho an-dry za amin'iny herinandro iny. Merci ki malalako a. Tsy misy tokony hisaoran-dry ki izany e. Fa maninona hoa tsika mbola tsy miroso amin'ny raharaha mihitsy e? Rindra, fa maninona kay ialahy no miteny an'izany e? Fa inona no mahamaika e? Aleo aloha isika hiezaka kely fa samy mbola miarina isika e. Ka ela loatra anie akia e! Efa 2 taona izay no niarahantsika. Ze tia anie ki hono mahandry e. Eny ary e! Andrasako foana izany ko. Fa misy inona ary no maika hiroso amin'ny raharaha Rindra? Efa fantatr'i Rindra anefa fa tsy misy mahamaika an'izany. Tena mahalasa saina anah le teny iny ka. Mampivadika ny lohako mihitsy nama izy izany. Mety gaga angamba ianao any izay ry malalako. Leo ny fanendrikendrehan'ny hafa aho. Maro loatra izay vavam-bahoaka niainako izay. Ry Erika moa dia efa atao tsindry sakafo ny vavany. Any mantsy ianao izay ry tiako. Malahelo mafy anao aho izany. Na dia vao teo ary isika no nihaona. Eh! Any izy izay, inona loatra ary? Andrianina a! Fa misy inona e? Tsy normal mihitsy anie ianao izany ry zanako e! Inona ny olana e? Lazao amin'i mama ny mahalasa saina anao anaka. Tsy fantatro ary mama fa nanontany anah Rindra hoe. Hoe ahoana anaka? Ianao koa toa hanapaka ny lalan-drako marina a! Mitonia aloha mama e! Zao ary, nanontany Rindra hoe manina hono mbola tsy miroso amin'ny raharaha ihany. Fa nga moa tsy efa nifanarahana hoe tsy mbola misy mamaika ny amin'izany e? Dia nga koa tsy hoe amin'ny herintaona vao hiresaka momba an'izany e? Za koa ary ry mama fa tena gaga. Tena marary ny lohako. Aleo aloha za hatory kely mihitsy ka. Tena henjana indray izany. Ndana aloha maka aina kely ny zanako e. Hody ô! Iza ary izany? Hody ô! Tamy ô! Oay! Manao ahoana Tojo? Salama tsara fa misaotra. Mandrosoa ary aloha e! Eo, mipetrapetraha. Misaotra betsaka akia. Ie, ka inona hono ny vaovao e? Manam-baovao tokoa ary sia. Fa ohatran'ny sadaikatra ihany aho ny hilaza an'ilay izy ko. Fa misy inona ry Tojo a? Tsy salama angaha ny renin'i Se sa i Erika manana olana? Neny salama tsara fa ny amin'ny momba an'i Erika akia no tena tongavako aty a. Fa misy inona anefa e? Lazao fa aza dia miolakolaka eo se ka. Rindra, zany hono fa bevoka ianao? Odry! Bevoka ahoana koa e? Zany e! Bevoka amin'i Franco hono ianao. Tezitra be mihitsy Erika ao. Angaha ndry tsy mahafantatra hoe tena miaraka ange Franco sy Erika e? Tena zandriko Erika ry Rindra fa tsy dia tiako ny toetrany. Azoko tsara izany. Ary sahako no milaza aminao fa ho fatiny ianao raha izao no mitohy. Tsy bevoka izany aho a! Ary tsy mifankatia izany izahay fa mpinamana fotsiny. Mazava aloha ny amin'iny e! Fa na izany aza, tandrema ihany e! Eny e! Izy sy Nathalie mantsy no tena atidoha mikotrika ny haminganana an-dry. Efa fantatra hatry ny ela izany e! Misaotra betsaka Tojo tsy nisorona a! Manana namana tokoa manana an'se. Tsy misy fisaorana akia, fa aleo aloha za handeha fa ny androko ity efa madiva ho hariva e! Andao ary e! Dia mbola mamerina ny fisaorana ry se ry Tojo a! Tena mahalasa saina marina izany fanapahan-kevitr'i Rindra izany a! Aleo mihitsy aloha antsoiko fa mampieritreritra ny zanako eo fotsiny. Iza ary izany manelingelina sahady izany? Aleo aloha ao fa mbola be ny asa miandry ahy. Kanefa sao iry zao izany ko loza eo ny hahazo anà. Fa maninona koa ary indra no tsy mandray? Sa mbola matory e? Nefa angaha tsy miasa? Nefa andro efa misivy maraina izao. I mama kay tsy miantso ity. Aleo aloha raisina fa sao tezitra eo izy. Allô? Manao ahoana mama? Salama tsara retsy fa misaotra. Fa taiza indry izao vao mandray phone e? Azafady mama fa mbola tany an-tokotany aho dia tavela tato an-trano ny telephone-ko a! Hay ve! Salama tsara ve ndry e? Salama tsara ka! Fa inona no vaovao anao? Misy resaka ataoko amin-dry kia ka tsy haiko ndry raha mba afaka maka aty an-trano. Tsy ato mantsy Andrianina ka mba tiako raha mba miresaka milamina tsika. Fa resaka inona izany ry ma? Dia maninona raha ao i Andrianina ka? Izay fotsiny kia! Tandremo ny miteny aminy fa aleo tsika mianaka ihany retsy a! Eny ndray ary e! Ao fa hiomana aho dia ho avy. Ho aiza izany ry kala makorel a! Ty tena sipa tsy andalovana mihitsy. Iza indray izao ilay bandy niaraka tamin'ity iny? Hum, vendrana mihitsy ilay bandy tia an'ity iny a! Mba moramora akia ndry ry Erika a! Tsy makorelina avy any an-tranonareo aho akory. Hita fa makorelina e! Ary avereno aty amiko daholo izany vola nalain-dry tany amin'i Franco izany a! Aza mba tantanana kely ny ankiziko. Fa ndry ve adala e? Sao heverin-dry fa tsy mikarama ary aho ka handeha hanataka ny ankizin-dry? Marina Tsy vitan'ny efa mangala-badin'olona itony fa mbola be taim-bava ihany. Fa inona loatra akia ry Erika ny ratsy nataoko an-dry a? Sa ndry ve akia no namelaka anah? Izao rehefa tsy misaina e. Tsy menatra, manadala vadin'olona natao. Iny bandy iny izao azony tamin'ny ody fitia. Sira aloha za fa tiany lavitra ny ankizy no teny e. Fa izany hoe tratran'ny ody fitia dia tsy afaka miditra, mpamosavy. Tsy nampoiziko. Fa aiza ary ity rindra mbola tsy tonga foana hatramin'izao? Ho tonga ihany Andrianina dia tsy ho vita ny resaka. Mahagaga dia vonony ny findainy. Fa inona ity mampitendrery an'i mama? Sady tsy hainao akory ny fahatongavako? Oay! Hay ve tonga sahady ianao e? Ianao koa anaka dia manaitra ka! Fa inona hoa no mampitendrery anao? Tsy izany anaka fa mieritreritra ny recommande ny entan'olona izaho io a! Mila manenjika be isika fa betsaka ireto izy ko. Dia inona ny antony iantsoan'i mama an-dry zareo sa hamerina commande ianao dia tsy tratra antso zareo? Aa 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 ka! Tsy izany fa ny fotoana ilan'ny zareo azy no tiako ho fantatra. Hay ve e! Ary efa misy sakafo masaka ve aloha ao fa tena noana aho izany? Jereo an-dakozia ao re fa efa misy ao a! Menatra aho, tsy te hivoaka ny trano intsony. Menatra amin'ireny olona nahita anay sy Erika ireny aho. Fa dia nahoana loatra re? Ray ô, esory amiko izao fijaliana izao. Dia aza hitako indray moa dia hanao toetra ratsy amin'i Andrianina any izy. Mino aho fa efa voatombatombany tsara ny tsanganan'ilay olon-tiako. Tompo ô, arovy ny fitiavanay. Tena marary mafy anah mihitsy ilay nanaovany anah teo. Tsy vitan'ny hoe ny fialahany fotsiny aho fa mbola natositosiny tsisy ohatr'izany. Niaiky ny ditran'izy sy Natalia ary sipa mpanimba fiainan'ny hafa mihitsy ry zareo. Tsy mba fantany ve fa. Misy farany ny ratsy atao. Hono hoa ry Andrianina. Hoe ahoana izay ry mama? Ianao sy Rindra angaha mbola tsy nihaona mihitsy na koa hoe nifampiresaka tamin'ny telefaonina nandritra izay herinandro izay e? Aa, ohatran'ny tsy mbola ry mama. Izany ve? Fa misy inona? Saika tsy hilaza aminao aho anaka fa ohatran'ny mahagaga ihany ilay nafarako izy nefa tsy tonga. Fa nafaranao atao inona koa izy e? Ary maninona raha antsoina ka? Ka izy ary ne ohatry ny maty ny findainy e! Fa inona nefa ny ilan'i mama azy? Ka izy ity maika hiroso amin'ny raharaha tiako. Dia tiako ho fantatra tsara ny tena antony, fa za ne ry Andrianina tena lasa saina nandritra izay herinandro izay e! Sao dia nananao foana tany ary izy dia ianao no tadiaviny hofatorana fotsiny? Aza alefa lavitra ny saina ry mama a! Izy ve dia hahavita an'izany e? Iza no mahalala an'izay ataony amiko? Ny ratsy tsy misy tandroka. Tena ohatry ny mahatezitra ahy izao ataony izao ka. Ok re ry mama a! Ao fa rehefa misy crédit za dia miresaka azy momba an'izany fotoana nataonareo izany. Manao ahoana Rindra? Salama tsara lesy a! Otry! Ary fa maninona ity tarehinao? Angaha izao sahady dia efa mianatra mikasi-tanana ny ankizinao? Tsy ny ankiziko mihitsy no nanao ahy toy izao ry Tojo a! Fa iza ary e? Tena mangana ange e! Zandrinao? Fa zandriko ahoana? Hita fa ny zandrinao e! Taiza dia oviana izy no nanao anao an'izao? Fa angaha mbola tsy milamina ihany ny disadisanareo roa e? Erika ve hijanona amin'ny fialonany raha tsy maty mihitsy za e? Tena mahamenatra mihitsy ny zavatra ataon'iny zandriko iny marina. Lazainy fa mpangala-bady ne za e! Sady amin'izay teny imason'olona izy nitabataba anà. Izao aho ity tsy mivoaka ny trano fa lanin'ny masom-bahoaka. Androany izao sendra tsy tonga ny mpanampiko dia tsy maintsy mivoaka ny trano ihany aho. Menatr'olona ry Tojo a! Mafy loatra ny ataon'ny zandrinao anà. Mifona Rindra, tena menatra be za. Menatra satria tsy voafehako mihitsy le zandriko. Mbola noho ny finamanantsika aloha ry Tojo no tsy nampiakarako an'ity raharaha ity tany amin'ny manam-pahefana a! Fa zao e! Za zokiko mihitsy no miteny amin-dry fa alefaso ny taratasy. Na i dadanay sy neninay ary ange ao an-trano ao ataony mahita faisana mihitsy e! Tojo a! Mampalahelo ahy ny ray aman-dreninareo raha ataoko an'izany izy! Soso-kevitra ny ahy fa anjaranao mieritreritra e! Rehefa haningotra ny ainao ve? Aa! Aoka aloha amin'izao ry Tojo a! Eny e, diniho ihany aloha. Araka ny efa lazaiko an-dry tao anaty finday ry Rindra a! Misy resaka tiako atao aminao. Inona akia izany resaka izany a? Zao e! Fa maninona ianao no tsy tonga tamin'izany fotoananao sy Mamy izany? Tena tezitra izy izay a! Mba ialao tsiny ihany re e! Fa ianao ve adala e? Fa angaha anao tsy manana laharan'ny finday no zany handeha hiala tsiny aminy? Sady amin'izay hono kay ianao mamono finday rehefa mba nantsoiny? Mifonana re a! Nianjera ilay finday tamin'izay dia tsy velona intsony. Omaly indray aho vao mba nampiasa finday ange e! Dia maninona anefa raha mankany an-trano taorianan'izay e? Ka. Ka inona? Amin'ny indray, misy zavatra fenonao amiko mihitsy a! Tonga dia tsory ny marina ry Rindra a! Tsy misy zavatra fenoko anao izany ka! Fa inona hono no tena ilain'i mamanay e? Asa! Anontanio izy. Veloma ianao! I Andrianina! Fa ho aiza ianao e? I Andrianina! I Andrianina! Oay! Fa tsy ilay bandy hitako niaraka tamin'i Rindra ve ry? Ie, tena izy mihitsy a! Ndrasa aloha handoto rano amin'izay fa efa ela nilalaovana. Fa inona koa ary ny jerijerevan'itsy tovovavy itsy anà? Ohatran'ny te hilaza zavatra be amiko izany. Oay, iny fa manatona ahy. Manahoana ô? Salama tsara, iza moa? Erika ny anarako ary maniry ny hiresaka aminao raha mba mety. Sady miankina amin'ny hainao ilay resaka an. Faly mahafantatra an-dry za. Za kosa no i Andrianina. Fa resaka inona izany miankina amin'ny aiko izany? Tena tsy azoko. Mitonia tsara ary aloha ianao e. Dia izao, ianao moa bandy miaraka amin'i Rindra? Ie, fa ahoana? Tsy azoko mihitsy. Nareo ve tsy efa ohatrin'ireny mpivady ireny efa. Aa, mbola tsy nanao an'izany izay. Fa misy inona? Inona no dikan'izany fanontaniana izany e? Izany ve? Dia te hamitaka anao mihitsy izy izany ko. Izao e, bevoky Rindra, ary ny vadiko no miaraka aminy. A! Bevoky Rindra? Dia ny vadinao izany no nahabevoka azy? Tsia, tsy marina izany. Andray ry Rindra, dia sahanao ve? Ka na mino ianao na tsia dia izay e. Aleo izaho tompom-bady mihitsy no hiteny izany aminao. Marina fa mbola tsy vita raharaha izay saingy efa fantatr'i Rindra fa efa akaiky ny datin'ny mariazinay e. Tena lalina izany e. Iza izany ny anaran'ilay vadinao ka? Franco ny anarany e. Hay, aleo aloha izany dia hody fa avelako ianao e. Tena tsy tiako mihitsy ry Nathalie ny toetranareo sy Erika a! Faly ny hanimba fiainan'olona fotsiny. Tsy misy idirako ny amin'izany a! Ny zandrinao io, za manaraka fotsiny satria izay mpinamany. Tsy misy idiranao ahoana koa e! Dia izao an, dia mampitandrina anareo aho fa raha maninona iny tovovavy iny dia za mihitsy no handetika anareo sy Erika. Ka tsy kobonao koa anie le revy miainga sy le anton'izany e! Fa inona anefa e? Sa fitia te hisompatra fotsiny? Tsy hoe fitia te hisompatra e! Fa mba mamaly faty e! Fa mamaly faty? Mamaly faty ahoana? Rindra, ary toa miasa saina be ndry izany? Oay, hay ve ianao e! Manahoana ianao? Manahoana? Salama tsara za fa ndry aloha manahoana e? Ohatran'ny hitako tsy milamin-tsaina izany mihitsy mantsy ndriko. Fa misy inona e? Salama tsara ihany koa za ka. Hay ve! Dia ahoana ary e? Inona hono no vaovao? Ohatran'ny elaela mantsy isika tsy nifankahita ka. Tsy dia misy vaovao e! Aiza koa dia hoe tsy misy e! Ary manao aina momba anareo sy Erika ary Nathalie ity e? Zay indray aloha ry Franco dia tsy havana na oviana na oviana mihitsy a! Zay nareo zay a! Fa ahoana ka? Angaha mbola tsy nolazainy anao ka? Aa! Fa inona? Niady indray nga nareo? Ao ry fa tantaraiko anao e! SF Radio. Dia zay sy zay ry Franco a! Mafy loatra ny zavatra ataon'ny sipanao anah. Efa miezaka ny mandefitra aminy eo foana fa saingy tsy manaiky ngamba izy raha tsy maty aho. Tena henjana indray izany an! Fa tena mila mailo aloha ndry manoloana an'izany e! Fa zao ry Franco a! Hum? Tsy hoe miditra lalina amin'ny fiainanao aho fa mba hanontany kely fotsiny. Hoe ahoana izany fanontaniana izany ary e? Inona izany no tena itiavanao an'iny sipa iny nefa reny ny toetrany? Sipa mitonatonana e! Rehefa môlamôla dia zao. Sao mantsy izy mihevitra hoe haka vady azy aho fa ny antsika revy fotsiny. Tsy dia misy itiavako an'iny koa anie. Za aza akia anie voafitaka e. Tahaka izay ihany aho tsy nisaraka tamin-dry. Shh! Aza manenina amin'izany e! Tsy anjara matoa tsika nisaraka. Eny e! Zay tokoa moa zany ka. Iny akia Rindra ary avy aiza izy izany? Ary mitafa mihitsy anie izy izany e! Toa tsy mampihosina anazy koa ilay vitantsika tamin'izay an! Eny hoa akia, ohatry ny sipa mafy toto anie izy ity e! Andana ndraiky alao baraka indray a! Andraso eo amin'ireo be olona be ireo dia atao amin'ny fanaovana azy. Sur ary e! Aleo indray hanaovako azy fa andraso eo aloha za a! Bonne chance ndry e! Tena reraka marina. Tena tsy hitako intsony ny lalan-kalehako. Andriamanitra ô! Ampio aho fa maro loatra ny fahavaloko. Aleo hivily aty an-tsena dia amin'izay tsy hitan'ny zareo. Kay! Mba mijereva ry kala kely ity lalana sady. Azafady re tompoko ô! Rindra, fa misy inona? Mama! Ary mampihazakazaka anao e! Amin'izay ity ianao mitakerikerika be sahalan'ireny mpanao ratsy ireny. Ary olona maninona ireny mirodorodo be ireny? Sa mpanao fihetsiketsehana? Andraso hoe mba tazaniko kely. Aza mankany aloha mama e! Ndao tsika hody raha efa azo daholo ny entana novidiana taty an-tsena. Efa voavidy daholo ireto ka. Fa izany aloha anaka fa marary ihany ny tongotro vao hitsaka ao teo a. Mamerina ny fialantsiny re ry mama a! Ary andao amin'izay hody ka! Ary angaha ndry hanatitra any an-trano ka? Andao fa ateriko ianao e! Nga ao i Andrianina? Izy nga reto izay tato ho ato mba hitahita firy a! Raha hanatitra ihany ry dia andao sady miresaka isika mianaka. Ndao ary e! Mandrosoa ary retsy a! Dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka ry mama a! Izao retsy a! Ndry moa izany dia tsy hita mihitsy tamin'ilay nafarako iny a! Za anie ry mama ka nisy nanendaka tamin'iny e! An! Dia naratra aho dia nody. Dia azony ve ny zavatra teny aminao? Tsy nisy fa nitsoaka niditra tany amin'ireny quatremille ireny aho dia tsy hitan'ny zareo. Ilay findaiko aza nianjera dia simba. Tena miala tsiny be da be re ry mama a! Lalina indray reto izany. Fa inona hoa ny resaka tian'i mama atao amiko e? Izao re anaka a! Nitaraina tamiko i Andrianina fa ohatry ny hoe efa maika hiroso sahady hono ianao ko. Eh ve izany e! Ary niraisin'ny tena sérieux zany le nolazaiko tamin'iny? Za anie ry mama mananihany azy fotsiny e! Sa anie dia gaga e! Hoe ndry ve no nahavita an'izany? Za anie dia gaga e! Hoe ndry ve dia nahavita hilaza sy maika loatra ohatr'izany? Raha mba fantatrao mantsy fa dia tena notoneniko tokoa ireny an! Ilay novavan'ny olona ka dia mahavita an'ireny. Tsy fidiny e! Tsy te hiady aminao aho ry olon-tiako dia tsy maintsy mandainga. Tena mba tsara vintana mihitsy ilay kiala rindra iny an! Eny hoa akia, efa olona be dia be ireny ve akia dia tsy nahahenjika azy? Manao fanafody kosa angamba iny ka. Mety zaho marina angamba an! Mahay manjavona tsotr'izao izy. Oay, fa tsy ity tamin'ity ve akia ilay bandy natorin-dry anah hoe sipan-drindra? Ie, izy mihitsy ity an! Ary inona koa no ataony aty? Manao ahoana nareo roa vavy? Salama tsara ry se a! Vaovao any aminareo akia? Manao ahoana ihany ny momba ilay resaka tamin'iny ry Erika? Tena henjana be ry se a! Ny vola tokony hikarakarana zavatra hafa anie ka lasa nomen'i Franco hikarakarany an'ilay zaza e! Zany ve? Fa tena mino ve ianao fa tena zanany ilay izy ka? Tena mino aho e! Nefa indraindray aho tsy mino satria. Satria nahoana ka? Betsaka loatra ny lehilahy miaraka amin'iny e! Ka ny olon-tiako no tratra farany ka lasa manome vola tsy fidiny. Tena tsy nampoiziko mihitsy ry reto hoe iny tovovavy iny nahavita an'izany e! Ianao koa ngamba tsy doka amin'ny hatsaran-tarehiny sy ny toetra ivelany fotsiny ko! Ino aky? Sady tsy mamakafaka tsara? Marina tokoa izany teninareo roa izany e! Tsy doka loatra tokoa ngamba. Odry? Fa inona ity mampitomany an-dry? Tsy te hahatsony angamba akia Andriana. Fa ahoana no ilazan-dry an'izany ka? Ka nandritra izay iray volana izay anie akia ka. Sady tsy niantso no tsy nandefa message ahy izy e. Ary tsy mamaly ny message-ko raha sendra mba mandefa aho. Dia tena mampalahelo an'ahy dia ny andro androany. Maninona ny andro androany ka? Mitonia tsara aloha ndry e! Tsingerin-taona naterahako nge kia androany e! Hay tokoa moa! Arahabaina akia! Mangina akia! Tsy hoe tsy tia an-dry intsony izy fa mety sahirana kely fotsiny. Andray! Fa mandany adiny firy moa kia izany no manoratra hoe joyeux anniversaire? Ok akia izay a! Marary eo ne ndry e! Ok izay fa raha sanatria maninomaninona eo ndry dia mampalahelo ny ray aman-drenin-dry. Mijaly aho Rondro a! Tsy misy tia ahy intsony eto ambonin'ny tany. Fingan'ny olona ny fiainako. Mivavaha amin'Andriamanitra fa Izy irery ihany no vahaolana tsara indrindra. Dia mivavaha dia mivavaka ho an-dry koa akia za a! Misaotra akia Rondro a! Ary mitsangana teo dia dia sasao ny tarehy fa handehandeha isika roa. Fa maninona akia no eto amin'ity toerana ity no itondran-dry anà? Fa tsy tian-dry nga? Ndry fa maninona ndry? Eto foana anie akia ny fandehananay roa e! Oh, azafady akia, tsy nampoiziko. Tsy maninona akia, fa ndao amin'izay tsika hitady fialam-boly atao ka. Oay! Fa tsy i Andrianina ve ry miaraka amin'i Erika sy Nathalie ry André naleo niaraka tamin'ireny? Mampalahelo Rindra. Rindra! Fa. Hitan-dry ve ny hitako? Aoka akia izay a! Hitako tokoa ireo. Mino amin'izay izany dry fa tsy tia ahy intsony izy. Ndao akia hody a! Na hitady toerana hafa, tena henjana akia ity atao ka. Raha mety akia dia mba atero any an-trano aho. Tsy zakako intsony izao. Ndao ary e! SF Radio. Nahafinaritra akia ny fitsangatsanganantsika iny ka. Tapaka sotro-pinana ny kiala rindrina. Hita akiko, tsy araka amin'ny rindra intsony anie hono izy e. Zany a! Tsara kosa izany ko! Mbola aiza akia ny azo an'iny? Sipa ohatran'ireny ve akia dia mitady ambony noho izy? Eny hoa akia, mino aho fa tsy hiverina aminy intsony raha i Andrianina. Za koa aloha mino e! Fa ny olana dia izao. Inona indray ka? Ilay hoe bevoka iziko dia dia ahoana raha tsy hita mibotsina akory ny kibony? Calme ndry fa hitantsika eo foana izay hevitra amin'izany e! Ok ary e! Rondro! Rondro! Oay Nenitoa! Manahoana azafady fa tena variana aho. F'angaha efa manao sipa koa retsy ndry no variana? Nenitoa koa! I Andrianina ary ve efa manana dia izaho indray no tsy hanana? Ndry koa retsy. Ndana mankany an-trano fa ho avy any aho e! Ao koa ny anadahinareo. Aia hoy Andrianina a! Aleo fa ho avy aho e! Andrasako ao nenitoa. Hody ry Andrianina a! Ah! Nenjana marina. Fahasalamana? Inona hono ny vaovao? Salama tsara. Iza no henjana? Za sa elah? Ahoana indray ireny tamin'ny sabotsy ireny e? Nga hitan-dry ireny? Tsy izaho irery nahita an'ireny ry Andrianina, za sy Rindra. Tsara kosa izany eh! Dia ahoana? Andray lesy! Dia sahin'lah ve? Dia naleon'lah ve niaraka tamin'ireny vehivavy janga ireny? Fa nga azony tamin'ny fanafodiny koa ndry e! Bevoka tamin'ny bandy hafa tany ne izy e! Tsy marina izany e! Tsy marina izany e! Eo elah dia ampiasonin-dry makorel ireny. Mangina kely ny vavan-dry ry Rondro a! Iza no makorel? Rindra sa reny ka? Asa! Ny tiako lazaina amin'lah fotsiny dia izao, mijaly Rindra. Tena tia an'lah nge izy e! Dia maninona? Inona no isako saina amin'izany? Tsy rariny kosa izany tenin'lah izany ry Andrianina a! Nahita azy elah taloha tsy naharay lamba koa ankehitriny hoe tsy misy iasan'lah saina? Tsy mety ho isan'ny fianakaviantsika ireny ry Rondro a! Ary ndry aza mitakosina amin'ireny fa tsy. Aa! Tsy vitako ny tsy hihavana aminy ry Andrianina a! Zay ifanarahanareo any fa tsisy idirako tsony e! Ary marenina fa zay mamanay. Mba tsenao kely ary Andrianina a! Ho avy o! Fa tsy rindra ve ry amin'ny table numéro 3 ry e? Ie. Tena izy mihitsy io. Ary tena variana be izy izany an. Sady ohatran'ny hoe mitomany izany. Jereo ity ranomasiny mirotsaka manaraka ny tavany. Tena aleo aloha anatonako mihitsy fa misy olana indray angamba izy io. Manahoana ry Indra? Tojo, manahoana se? Misy olana indray nga ndry ity e? Aa, tsy misy olana ka. Fa maninona ary no mirotsaka ny ranomasin-dry e? Jereo anie e! Tojo a, mijaly aho. Tsy zakako intsony ny fiainako. Hamono tena aho. Aza miteniteny foana ry Indra a. Alamino ihany fa aza mamoy fo toy izao ndry e. Ao haingana tantarao aminà daholo ny olan-dry. Henoy ara fa tantaraiko e. Tezay sy izay zava-misy ry Tojo a. Very tanteraka aho. Ilay mba nantenaiko teo amin'ny fiainako, indrisy. Namela ahy ho irery. Ok izay Rindra, ok izay e. Ok izay Rindra. Ok izay. Tena tsy hitako intsony izay atao. Mafy tokoa izany saingy mivavaha mba hahita olom-baovao e. Tsy te hitia olon-kafa intsony ny foko e. Tsy mahay mitia olon-kafa fa tsy izy irery ihany. Koa tiako loatra i Andrianina ry Tojo a. Ary tsy misy izay tsy mahalala fa mifankatia izahay. Eny e, ekeko ange izany e, saingy tsy anjara angamba ny anareo e. Tsy anjara? Tsia, izahay no natao hiara-droa. Inoako fa tia ahy izy saingy nosomparan'ny zandrinao. Tsy vanona ny zandrinao e! Rindra, fa inona no alehanao aty? Hijery anao aho. Tia anao aho ry Andrianina a! Tia anao aho ka aza ampahoriana toy izao. Rindra a! Fa za tsy tia anao tsony. Hum! Tsy tia tsony? Fa inona loatra ny ratsy vitako taminao e? Aza ratraina moa ny foko ry malala. Dia mbola sahanao ihany ve ny manontany hoe inona no ratsy vitako taminao? Rindra a! Fa maninona aho no fitahanao e? Ah. Tena nitia anao tamin'ny foko manontolo anie za e. Tsia. Kanefa dia tsy najainao ny voadintsika. Na dia tsy teo anatrehan'Andriamanitra aza. Fa nisy kosa ireo voary manodidina vavolombelona ny amin'izany. Tsy namitaka anao izany ary Andrianina. Tsy nanitsaka ny voady izay nifanaovantsika ihany koa aho. Tiako ianao ary mbola hitia anao hatramin'ny farany aho. Lainga izany e! Tadidinao ve ry Rindra ireny toky nomenao ahy ireny? Eny, tadidiko avokoa ireny ary tsy misy very fa miraikitra ato am-poko. Avereno kely aloha hoe izany. Hoe Tia anao mandrakizay aho, n'iza n'iza manadala tsy asako saina fa efa ianao no tiako. Na iza handrara tsy rarahiko fa efa babonao ny foko. Efa resinao ny foko ka n'aiza n'aiza misy anao dia tia anao foana aho. Eo amin'ilay hoe n'iza n'iza manadala no tiako tsindriana kely. Tsy najainao aho ry Rindra. Nosoloinao aho fa tsy manana. Mahantra angamba? Tsia, najaiko izany ka. Tsy nosoloiko izany ianao. Mbola ianao ny ato am-poko. Izy i Franco. Moa ve tsy rain'io zaza ao an-kibonao io? Bevoka ianao ka izany no mahatonga anao ho maika hanambady ahy. Tsy marina izany e! Tsy bevoka izany aho. Dia mino ny resaka niresahan'i Nathalie sy Erika ve ianao? Fantatro mantsy fa Izy roavavy no niteny anao an'izany indray. Ie, nahoana moa no tsy inoako azy ka? Ireny no tena vehivavy mendrika ry Rindra, tsy misorona milaza ny marina. Andray, tsy rariny izany e! Mandainga ireny. Te hampiady antsika fotsiny ireny. Mangina teo ianao e! Tsy lainga izany. Ary aoka hifarana hatreo ny fiarahantsika. Misaraka tsika. Ny Andrianina, tsia, tsy misaraka izany tsika hoa. Tiako nge ianao e. Ody ô! Rindra a! Aty amiko ve e? Manahoana ndry? Mandrosoa dia mipetrapetraha. Saika tsy nahatratra ahy ndry. Salama akia fa misaotra fa andeha ho any an-tsena angaha ndry? Aa ka, andeha ho any amin'ny bebe anay za. Zany! Rindra a! Avy nitomany nga ndry fa misy inona? Marary angaha bebe anareo? Salama tsara zareo ka, fa zaho akia. Mihaino an-dry za. Mitonia aloha kia. Aoka mihitsy aloha ilay ranomaso fa harary eo ange. Rojo a. Ahoana? Nisaraka ange kia izay e. Ah? Nisaraka? Fa inona ny olana? Mba tantaraiko an-dry ary e. Dia izay izay akia, hionona ny foko fa tsy natao hiadana. Andray akia, dia efa fantatry ny ray aman-dreninareo tsirairay avy ve izany ka? Raha dadanay sy mamanay aloha mbola tsy nilazaiko an'izany fa ny azy no tsy haiko raha efa nolazaina. Simbain'izy roa vavy ky ny fiainako a! Fa ilay Franco ve izany tsy afaka manamarina fa tsy miaraka izany nareo e? Afaka manaporofo ky izy a! Fa i Andriana anie tsy te hihaona amiko intsony e! Dia tsy hitako izay azo atao. Mahereza akia a! Misaotra akia a! Hitan-dry e! Nihaona akia izay sy Andriana dia nisaraka hono zareo. Nga! Zany ve? Tena tsara akia izany! Milay akia izany a! Mbola aiza ary tiany hahazo an'iny? Zany mihitsy ry ty a! Sipa kely mitady ho tafanotsika fotsiny. Nga! Andraso aloha, ary raha manan-tsaina ny hanaporofo fa tsy bevoka indray izy ka! Ho any amin'ny dokotera ohatra dia ahoana? Calme ndry e! Fa sipa vendrana iny ve ki dia hahatakatra an'izany a? Iny indray no tsy hitako marina. Marina izany fa andao amin'izay hanala azy fa efa vita izay ny mission e! Andao ary e! SF Radio. Hono ary Andrianina. Ahoana izay ry mama? Malahelo an'ilay vinanto vaviko aho izany. Efa elaela izy izay tsy nandalo taty intsony. Ataon'i mama inona koa iny e? Fa nga mbola tsy nolazaiko tamin'i mama fa nisaraka anie izay e? Maninona tsara ve ry Andrianina? Hitanareo ve adala e? F'inona ity ataonareo? Tsy adala izany izay ry mama. Tsy hanambady vehivavy janga aho. Fa nahoana re ianao no dia manala baraka ray aman-dreny toy izao e? Tsy misy afa-baraka izany ry mama a! Raha mbola azo alamina ihany ry Andrianina a! Aza mandray fanapahan-kevitra ohatr'izao. Diniho tsara aloha vao manao zavatra fa tsy manaotao fahatany ohatr'izany. Tsisy alamina izany ry mama a! Ampy ahy izay. Leo ny fitaka ataony aho. Fa mbola toy ilay hoe bevoka ihany ve izany e? Andrianina, azo hamarinina anie izany e! Tsy misy tokony handaniana vola amin'izany ry mama a! Efa ny tompom-bady izao ve no milaza dia mbola inona ihany? Sao dia hanenenanao izao anaka a! Zaza hendry raha ny fahitako an'i Rindra. Tsy mahavita an'izany iny. Mama a! Io koa ianao fa sodoka amin'ny endrika ivelany a! Za ry mama tsy hiaraka amin'i Rindra izany a! Eny ary e! Afaka didy amin'ny fitenenana anao aho. Rehefa tonga ny dadanareo dia tsory aminy daholo ny marina rehetra. Izay fa andeha hanao raharaha dia mba diniho ihany re Andriana ny tokony atao a! Eny re a! Eh! Iray volana izay no tsy nahitako anao ry malalako. Malahelo mafy anao aho izany. Mbola mitoetra ato am-poko ny fitiavako anao. Sarotra amiko ny hamindra ilay fitia. Any mantsy ianao izany. Nanadino anah tanteraka. Eh oh! Aza variana mitanisa ireo lasa fa sao hamoa-po eo ny rindra! Erika? Ie, za ndry no toa manoloana an-dry ty. Manahoana ny fiainana tsy misy olon-tiana ry kala? Fa dia nahoana loatra akia? Inona loatra ny ratsy nataoko an-dry? Tsy dia hoe ratsy vitan-dry fa Sao akia tsy tiako hosongonandry ny fiainanay. Izao izay milamina, izaho sy Franco efa mikarakara ny mariazinay. I Andriana no sainanao an'i Nathalie. Bandy kely hendry sy beau gosse iny ve dia avelanay ho lasan-dry fotsiny e? Nosy anie izany. Eny e, resinareo aho saingy tsy ho zakanareo ny todin'izao. Oay! Ary toa miseho ho miantso tody izany? Ay! Fa miseho miana-kendry. Tsy vanona e! Ho hitan-dry keliny izany herin'Andriamanitra izany. Hesy e! Alefaso ry ty fa ny aty koa miandry a! Body ô! Aiza nareo ry nenitoa? Aty ihany ve e? Mandry soa ty fa tsy mihogahoga eo ry rondro a! Ary aiza ry nenitoa? Any an-kabone ngamba izy, fa inona nenity e? Hay ve e! Dia ahoana lesy? Inona ny vaovao aty? Tsy misy vaovao e! Any amin-dry ihany inona no mba nentinao an'ilay zandry lahy kely? Ah! Tsy misy vaovao lesy e! Hay ve ikala kely koa ato? Ie, manahoana ianao nenitoa? Salama tsara ve Dadatoa mba aiza e? Isaky mankaty aho dia tsy tratrako ato mihitsy izy. Nga hita retsy a! Revo amin'ny fitadiavana izy. Salama tsara ve izy any e? Ie, salama tsara retsy fa misaotra. Ary inona hono izato vaovao nentin-dry? Mba manao ahoana izay ilay vinantovaviko any e? O ry mama a! Fa vinantovavy avy amin'iza moa zato anontanianareo zato? Fa iza moa fa tsy rindra? Tsy mahalala fa tsy iny aho e! Mama a! Nareo ve adala e? Tsy mila an'izany hoa za. Aoka izay ry izy mianaka a! Tsy natao hampifanditra anareo izany e! Fa manao ahoana re tsy izy ihany? Manao tsy salama izy ihany ry nenitoa a! Mitomany lava. Raha mbola andro koa ny andro dia tsy maintsy mahita azy mitomany foana aho rehefa mihaona izay. Izany ve retsy? Ndry, mampalahelo. Aleo faty ihany. Andray! Tsy rariny kosa izany teninao izany ry Andrianina a! Izy ary any efa mampalahelo kely. Na rariny na tsy rariny dia izay no tiako e! Aleo ho any, sahaza azy tsara no ho faty. Efa mba nanahoana ry Rindra? Efa mba azoazo ve? Efa tsy dia maninona lesy a! Ilay fanina izao no mbola mandreraka ahy. Izany ve? Hum. Ndry anie efa atoroko hoe anaovy taratasy dia aleo hihinana kely ihany e! Zandrinao anie iny ry Tojo e! Ary elah namako. Tsy misy an'izany Rindra. Rehefa mampitondra takaitra dia tokony hahazo sazy. Tsy te hanao an'izany aho ry Tojo a! Aleoko mangina. Tsy midika hoe resy aho akory raha mangina. Eny aroko. Ary tsy avotra intsony izany ny fiarahanareo sy Andrianina? Tsy avotra intsony e! Fa mbola tsy sahako resahana amin'i dadanay sy neninay anie izany fisarahanay izany e! Fa ahoana akia? Mbola tia azy ny foko ry Tojo a! Ohatran'ny mbola manantena azy foana aho. Sao dia diso fanantenana amin'izany ary ry zareo e! Tsy maninona izany ry zareo ry Tojo a! Ary ilay rafozan-dry izany ahoana? Mba ahoana hozy raha fantany hoe nisaraka nareo? Dia tsy haiko lesy hoe ahoanako, fa nga mbola nahenoako vaovao mihitsy e! Ngamba koa efa voafahan'ny lainga tany. Henjana koa ity izany. Mety efa voafahana lainga marina angamba zareo an! Izany mihitsy ngamba. Fa nareo marina ve ry nenitoa tsy mba manana eritreritra hijery an'i Rindra? Rondra, Efa mba nieritreritra ihany za sy dadan'i Andrianina fa mbola tena sahirana retsy a! Tsy afaka aho, miasa foana dadatoanareo. Fa za manana eritreritra ry nenitoa hoe maninona raha tsy afaka dadatoa dia sika sy enao no makany. Hevitra mety tokoa akia izany a! Dia rahoviana anefa isika no hamangy azy? Aleo rahampitso e! Alaiko aty nenitoa. Hay, rahampitso izany. F'eo aloha ataovy mivavaka dia andao hisakafo isika mianaka e! Dia ahoana lesy? Inona ny vaovao izay elaela tsy nihaona izay? Izao ry Valy a! Mijaly Rindra e! Rava ny fiarahan'izy sy le tovolahy niaraka taminy iny. Aiza? Fa ahoana le? Tafain'ny zandrinay ny fitiavan-dry zareo e! I Erika ve? Ie, zandriko ry se Erika a! Fa raha izay ianao an, saraka aminy fa hanimba ny fiainanao fotsiny iny. Aza matahotra ianao e! Kely sisa ny fotoana hijanonako eto Madagasikara. Ho any amin'i dadanay any am-pita mantsy aho io, fa aza mbola miteny azy an'izany an! Aza manasy e fa ho tanako ny tsiambaratelontsika se e! Izay mihitsy anie zakozako an'i se ity e! Ary ao lesy tapero reto revy reto dia ndao hody fa efa amin'ny 5000 koa izao. Ary mandeha koa lesy izany ora izany an! Ao ary e! Fa maninona ary aho mbola tsy mahita tory ihany hatramin'izao? Efa amin'ny 10 ora sasany alina anefa izao. Isan'andro aho ohatr'izao efa aiza? Tsy efa manofy e? Fa izany eo ihany fa ohatry ny hoe hiandrianina izany ny sary mibahana ao ato an-tsaiko. Fa maninona ary izy ihany? Marary ve sanatria? Toa lasa malahelo azy tampoka izany aho. Tsy toy ny isak'alina ny toe-batako. Te hitomany izany aho. Maninona ary izy any? Aleo aloha hiarina eto am-pandriana dia hivavaka ho azy fa misy zavatra mahazo azy mihitsy ngamba any. Miala hoa! I Andrianina? Fa misy inona? Mama? Fa angaha heno be any ny feoko? Nihorakoraka be ianao dia farany aho nasain'ireo ianareo nankaty nijery anao. Fa misy inona ry Andrianina? Tsindrin'ny mpamosavy aho ry mama. Tena marary be izany ilako izany. Fa nga ianao ity tsy mivavaka alohan'ny hatory e? Tena adinoko ry mama fa tena nanaikitra be ny torimasoko a! Fa ny mahagaga anah hoa ry mama dia izao. Ie? Tsy nanonona ny anaran'Andriamanitra aho fa maheno feona vehivavy miantso ny anarany. Dia niala avy eo ilay devoly. Misaora an'Andriamanitra ianao izany fa mbola nomeny anjely mpiambina. Mama hoa aza mampime. Hita fa izany e! Ary matoria amin'izay fa mbola alina izao. Tafandria mandry ianao. Soava mandry mama a! Maraina sahady ny andro. Tena mbola te hatory mafy aho izany. Tena henjana koa ilay tsy nahita tory ora maromaro iny ka. Efa izao efa amin'ny 9 maraina e! Henjana koa izany marina. Aleo aloha hiarina eto am-pandriana fa tsy. Hodry e! Fa iza koa izany? Andraso ve jerena? Oay! Mama Sorondro! Fa misy inona? Maninona i Andrianina? Manahoana aloha re tsy ndry tsy salama izany a! Ny arahaba moa tsy vita akory dia ny momba an'i Andrianina no sesiko ndry. Efa tsy maninona re za e! Fa mandrosoa aloha e! Miala tsiny fa mbola tena mikorontana be ato an-tranonay. Vao avy nifoha nga ndry? Ie, sarotra ny mandainga fa vao izao mihitsy aho no vao nifoha. Efa hitako eto mihitsy. Vaovao nentinareo mianaka aloha e! Manahoana hoa i Andrianina any? Salama tsara re tsy izy a! Ny vaovao indray tsy misy fa nare tamin'ny rondro aho hoe tsy salama ianao dia izao avy nitsidika izao e! Misaotra anareo nitsidika. Misaotra tsy nanary ihany koa. Tsy afaka ny anaranao izay anaka a! Tena nitia an'i Andriana tamin'ny foko aho saingy. Sompatra no nahatonga an'izao. Ary tsy nampoiziko mihitsy hoe ilay olon-tiako no voasariky ny fakam-panahy. Aoka izay anaka. Na izay koa ary anie tena gaga sy talanjona tamin'ny toetrany e. Dia fantany ve izao hoe nankatia anareo ka? Tsy fantany retsy a! Saingy tsy maintsy ampahafantarina azy anefa izany satria tsy maintsy hanontany izy dia tsorina aminy ny marina hoe taty aminao izahay. Ianareo anie no heveriko fa tsy tia intsony koa e! Rindra, n'inon'inona zava-misy eo aminao sy Andrianina dia izao no teniko amin-dry. Efa ianao fantatro fa vinantovaviko ary tsy mahalala afa-tsy anao aho. Ka za anie efa tsy tian'ny zanakareo intsony e! Na tiany ianao na tsy tiany dia efa noraisiko toy ny zanako ianao ka tsy hanary anao izany aho. Dia indrindra ihany koa za tsy hanadino ny finamanantsika fa hanampy anao foana. Misaotra betsaka amin'ny fitiavanareo. Andriamanitra anie hitantana ny fiainanareo. Ok izay Rindra. Eto fafako ny ranomasonao. Mangina izany zanako izany an. Misaotra ry mama. SF Radio. Fa nankaiza daholo koa ary ny olona ato an-trano? Ry dada moa efa fantatra fa miasa fa ry mama mba nankaiza ary? Za zany tena noana mafy. Ato tsisy sakafo masaka na dia kely aza. Ndeha aloha zany lahy ry Andrianina mahandro kaly atoandro fa tena manenjika izany Ramaria a. Tena reraka mafy aho zany. Tsy te hanao raharaha mihitsy saingy rehefa te ho voky dia tsy maintsy mikarakara. Fa taiza nareo ry mama a? Zay ve nam nareo vao tonga? Ato an-trano tsy hisy sakafo masaka. Mbola tany Antotovony re za. Tsy salama hono izy dia mbola namangy azy tany za sy Rondro. Fa tsy hoe tany amin'i Rindra? Oh! Tsy tany izany aho ka! Rahampitso aho vao ho any. Ô ry mama a! Aza dia mandeha any fa ho faty any anie ianao e! Poizininy any mama! Hein! Endrianina! Efa miteny anao aho zay a! Ataovy mbola henoko anie izany resaka famosaviana izany e! Ho hitanao kely ny hanaovako anao. Hita fa zany e! Hisolo akanjo aho aloha dia avy eo misakafo fa tsy. Fa ho aiza ianao? Misy alehako kely. Manahoana akia ny fiarahanareo sy Franco ry Erika? Milamina tsara akia. Indrindra iny ihany anie akia no nanelingelina teo e! Izy mantsy izao ohatran'ny tsy dia hita intsony hatramin'izay nisarahany tamin'i Andrianina ko. Nga? Menatr'olona akia! Menatra satria mba nampisehoseho tamin'ny fianakaviana hoe iny no vadiko. Afa-baraka izay. Ary ataon-dry ihany ve ilay sera sa hoe ahoana e? Aza matahotra ndry fa i Andrianina no vadin-dry e! Fa ohatrin'iza iny mandeha mafy iny an? Aiza akia izany? Iny e! Andraso fa antsoiko. Andrianina a! I Andrianina! Fa iza koa ary ireto sipa ireto? Oay! Kay i Erika sy Nathalie, andraso hoe anatonako. Dia ahoana ry izy roa vavy? Somary maika aho androany fa tsy dia afaka hitafy elaela aminareo an! Izany ve? Fa andeha ho aiza izany ianao e? Andeha ho any amin'ny cousine anay izaho io. Tena maika be mihitsy. Zany ve? Eny e! Tsy maninona fa ny fahitanay an'lah dia efa ampy. Zay ary aloha ry izy roa a! Mazotoa nareo? Ok ary e! Mazotoa elah. Ndry! Fa toa tonga aty amin'ny andro harivariva fa misy inona? Taiza nareo sy mamanay? Taiza ahoana koa e? Tany amin'izay nalehanay zaiko. Taiza hoa nareo? Tany amin'ny rindry izay. Marary izy dia namangy azy tany izay. Ha! Fa mitady loza ve nareo e? Tsy efa miteny moa za hoe ho faty any nareo? I Andrianina a! Tsongoy fo tena, tsongoy fon'olona e! Inona ny iraharahiako an'izany e? Nenà rehefa tsy tiako dia tsy ilaiko mifanerasera amin'ny fianakaviako koa. Eny hoa e! Fa angaha tsy hoe izay mahazo anao dia mahazo anà e? Izay moa ilay hoe voady? Efa ato ianao anaka? Ie, efa ato aho. Ary mila miresaka tsika. Dia moramora ihany ianao rehefa miteny fa manakotaba an-drainao a! Tsy misy moramora izany ry mama a! Anaka, fa misy inona e? Inona moa ny alehanareo any amin'ny rindra? Nareo ve ry mama tsy mahalala menatra? Efa hitsakitsahan'ny olona mbola misisika ihany. Zanako iny anaka ary tsy mahalala afa-tsy iny aho, iny ny vinantoko. Mama a! Aza mitonantonana hoa. Miteraha indray nareo lahy raha izany ka. Miteraha lahy hampanambadianareo an'i kala mpamosavy iny. Izay indray ianao sy ilay mpamosavy a! Ianao ve mifoka zava-mahadomelina e? Tsy misy an'izany ry mama a! Ko maninona ary ianao no manao an'izany e? Tsy diako rehefa tsy salama. Mazava? Hein! Nareo izany anie ry mama ohatran'ny te ho deraina izany hoe tia vinanto e! Tsy hoe te ho deraina aho, fa ny ahy rehefa noraisiko toy ny zanaka dia tsy mivadika aminy izany aho. Heno ary neny be fitiavana ô! Dia tadidio fa ho vadian'ny olona amin'izany nareo. Izay filazanao azy an, tsy rarahako. Ary ndeha matory amin'izay e! Tafandrimandry e! Bonne nuit! Manao ahoana Rindra a? Salama tsara Tojo a! Avy aiza maraina i lasa any? Avy tany amin'ny Franco za dia handamindamina programme zay. Programme amin'inona? Misy asa atao angaha? Za fa handidy amin'ity faran'ny herinandro ity dia mba mandamindamina kely izay mitsam e. Fa ho aiza Franco? Andeha ho any amin'i Dada hono izy ko. Any an-dafy ve? Ie, any an-dafy. Dia ahoana Erika? Calme ndry e! Hisarahana hono iny. Izany ve? Fa ahoana? Ka nambarako azy daholo ny toetra ratsiny dia tapa-kevitra izy fa hisaraka amin'i Erika hono. Henjana koa izany. Ohatry ny hoe tsy mpiray tampo izany lesy nareo ko. Fa ahoana akia? Ka elah tsinona tsy mba misorona fa tonga dia manintsy azy ko. Raha ny sitrapon'lah aza dia ny hany nitoriako azy any amin'ny polisy saingy tsy fombako ny mitory olona e. Io koa anie izao ialako e. Aleo izy sy ny fitadiavany hifanjevo any fa za tsy hiray trano aminy intsony. Elah koa aza manao an'izany kosa e. Ho any mirindra malahelo azy aho zany. Hafa ihany ny eo anilany. Tena neniko e. Dia mbola handray ahy ve izy? Tiako rindra ka. Ahy izy ary anah rery tsy hitambarako amin'iza n'iza. Tena handeha hitady azy aho ka. Hifona any aminy aho. Andriana, handeha ho aiza ianao iny? Miverena aloha fa misy zavatra farako kely anao. Andeha kely vetivety aloha ary mama. Maika be aho fa avy any e. Andriana, avia aloha aho. Maika hoa za ry mama. Lasa izy marina, fa inona ihany koa aza no mahamaika an'iny zaza iny? Tsy maintsy hoe izaho ihany izany no handeha ho eny amin'ny zoky vaviko. Fa. Fa tsy Andrianina ve ity mivikiviky ity? Ary ho aiza hono izy izany toa manao dia maika? Ho aiza izy izany ranadahy a? Dia ahoana akia? Misy alehako maika akia. Izany a! Moramora ihany e! Manao ahoana dadatoa sy nenitoa ao? Ao, salama tsara ry zareo ka! Ary ny any aminareo ahoana? Salama tsara koa ry zareo any. Izay aloha fa sao tara aho e! Fa angaha hono tena important be mihitsy izy izany? Ndry koa ohatran'ny tsy tenenina hoe maika ko. Eny ary e! Za koa andeha ho eny amin-dry Totovony eny dia handalo kely eny aminareo eny. Izay ary e! Veloma raha tsy tratrako intsony ry e! Ok lesy a, mirary soa e! Lasa ianao mandeha any ry Erika a! Tsy mila anao intsony aho. Ampy izay fanararaotanao izay. Tsy mila vehivavy tia vola sy harena ohatran'izao aho. Mpandrava fiainan'olona fotsiny tsa. Franco a! Aza ilaozanao aho e! Tiako ianao. Tsy tia vola sy harena izany aho, ary tsy mpandrava fiainan'olona izany koa aho. N'inon'inona fanadiovan-tenanao ao aho dia tokana ihany any lazaiko anao e! Tsy mila ny fitiavanao intsony ho'a za. Misaraka isika. Ah, hay e! Tsy misaraka izany ka! Lasa ianao mivoaka ny tranoko e! Ah, ary aza atositosika ohatr'izao ry Franco a! Lasa hoa! Fay! Marary anie izany e! Vehivavy mitonatonana. Lasa mandeha fa marikoriko na mijery an'ity aza. Marina mafy. Vehivavy makorelina. Ndry, fa inona koa to mampitomany an'ity eo? Lasa. Lasa e! Inona ny lasa e? Za ki aza ampitaintain-dry ohatr'izao fa izao koa anie mba manana problème e! Angaha koa inona akia? Lazao aloha ny an-dry dia avy eo lazaiko ny ahy e! Henoy ary ahy e! Dia izay izay kia. Vita hatraky iny amiko a! Iza intsony no hahavita ny rendrarendrako? Henjana akia izany ko! Dia ahoana ny atao amin'izany? Ny ahy koa anie akia ka tena olana be e! An? Olana inona koa akia? Tandria, novitahan'ilay bady niaraka tamiko akia za, dia bevoka aho. Inona no ataoko amin'izany? Izany ve akia? Ao fa alamintsika izany e! Ah, andao any amin'i Andrianina. Le zaza esorintsika an! I Andrianina mantsy ohatry ny efa tsinjoko ihany ny fihetsiny fa tia an-dry. Dia aiza nefa no ahitana vola hanesorana an'ity ka? Ny vola misy aty ka! Ary ahoana momba an-dry? Inona no atao amin'izany? Ka tsy hitako anie izay atao e! Amin'ny sabotsy hono izy no handeha, ary tsy maintsy vitako amin'io koa ny afera e! Ok ary e! Ndao ary tsika handeha hitady an'i Andrianina aloha izao. Ndao. SF Radio. Tila hatrany. Midobodoboka mafy izany foko izany. Inona re ny valinteny azoko ato e? Aleo aloha tondomina dia ho hita eo e. Iza ihany koa ary izany? Andraso aloha ajanona indray ireto asa ireto dia avy eo indray ve no tohizana ko. Manimba concentration koa ilay mpandondona ka. Ry Andrianina, fa maninona aty ianao? Afaka mandroso ve? Mandrosoa ary ianao e! Petrapetraho. Ie. Ka inona hono izato vaovao nentinao? Misaotra betsaka. Tsy izany ry Rindra fa tonga aty aminao mba. Fa misy inona e? Haka tsodrano ve? Eny Andriana, mitsodrano anao aho ary aza matahotra ianao fa. Rindra a! Tsy izany akia, tsy izany mihitsy. Fa inona ary e? Tonga aty aminao aho hifona sy. Hamerina ny tory fitiavana anao. Andriana, bevoka anie aho e! Ary tsy ianao ny rainy. Fantatrao tsara izany. Tsy misy an'izany Rindra a! Tsy marina izany. Koa maninona ary mbola tsy mibontsina foana ny kibonao hatramin'izao? Fa angaha moa tsy hoe marina e? Tsy hamitaka anao izany ireny vehivavy ireny ka. Mifona akia. Vonona ny hitia an-dry aho. Tsy hiova vavan'olona intsony aho manomboka izao. Tena avy amin'ny fonao ve izany? Izany ve? Faly be ry Andriana. Ndao ary e! Tiako be elah. be koa ndry. Andao akia aty ny lalana fa aty ny akaiky a! Ndao ary e! Efa ela koa aho no tsy nandehanako taty. Ie, dia niova be e! Eny akia, enga anie mba handray ny fitiavako i Andrianina. Hono ary tiako. Ahoana izay ry malalako? Mba ahoana hoy dada sy neny tamin'ireny disadisa ireny? Fa angaha moa ireo no notantaraiko an'zareo ka! Fa ahoana ka? Ny kibon'ny lahy samirery ve izany? Eny akia, satria mbola nanantena anao foana aho dia tsy nolazaiko an'zareo iny latsika. Ary misy fotoana ry zareo mandefa taratasy eo an-dry dia za no mamaly azy. Zany ve? Dia mody atao hoe za ve zany le mamaly? Ie, tadidiko hatramin'ny solia-ndry ange e! Fa aloha inona ity? Tsy tsy Andrianina sy Rindra ve? Fa misy inona? Oay marina! Toerana ity fa ahoana koa ary izao e? Izay aloha lesy ny androany malalako a! Somary efa harivariva ihany ity ny andro, sa ahoana hoy ialahy? Ay! Sahady kosa ve ki? Za anie mbola mankafy ny eo anilanao e! Ka na za koa ara lesy e! Hafa ihany ny tiavin'i ry. Ary ny tiavin'i Erika sy Nathalie ka! Nga tsy matsiro? Ialahy koa hum! Tsy tiako ireny fa ialahy ihany no tiako. Hita fa efa babon-dreny ny fon-driko. Io indray an! Eo ambany fona kosa anie aho ry malala e! Ndry nge tsy mba nanadihady tsara akory fa tonga dia mankahala trotr'izao e! Rindra, sao dia mba tsy tia ahy intsony ary ianao ity e? Tiako ianao ka, fa ahoana? Ka aza averina amiko intsony ary akia ireny resaka nandratra an-dry ireny e! Ary mbola mamerina ny fialan-tsiny amin-dry aho. Io ary fa tsy ataoko intsony e! Dia mamela an-dry aho. Misaotra akia malala. Soa lava ay amindry. Aza manahy ndry fa mitoko mioko an-dry dia tsy hivadika amin-dry mandrakizay aho. Ary vonona hitondra ilay vady eo anatrehan-dRay Tsitoha. Fa maninona? Fa maninona ry mitomany? Faly loatra akia. Zany? Ie. Za koa faly loatra manana an'lah. Ary ndao amin'izay hody lesy e. Ataoko ahoana re ty e? Tena tsy mahatsiaro tena anie izy e. Oay, ary tena tsy rano anie izany papalohany izany e. Marina raha tsy afa-jaza Natalie. Maro loatra moa ny nianjerany teo ko. Dia ahoana? Iny misy fiara fa aleo aloha sakanana ka. Taxi. Maty Nathalie. Tsy mino aho. Andraiky. Tsy mino aho e. Indraindray mba mino. Tsia. Nathalie. Alaivo namandria. Aleo aloha tsy mitondra mampiady na tsy avy any an-trano fa. Allô? Tojo? Tojo a! Vonjeo aho! Vonjeko amin'ny inona e? Fa angaha hono misy olana indray ny vehivavy? Aza atao an'izany moa e! Maty anie Natalia fa tsy azy e! Maty? Inona moa no ilanao anà amin'izany izany? Aleo mba hitondra fiara aty hitondraka azy tany amin'ny ray aman-dreniny a! Tonga any aho fa efa nateriko sôfera any. Alefaso message le toerana. Aleo atao haingana ny tonga amin'ny fanety fa mialina ny andro. Hay, vao tonga taty amin'ny hopitaly ve ity ndry dia tsy aritra intsony. Fa sady mitsiky tokoa izany masoko izany an! Oay! Fiara lehibe iray iny. Ah! Maty aho fa tsy voavidy intsony. Ah! Andrianina! Andrianina! Maharaina ny andro fa afohaza! Manao ahoana mama? Mama, misy vaovao lazaiko anao. Vaovao inona e? Miherena aloha teo ka. Mbola betsaka anie ry Andrianina ny asa atao androany e! Ny mama koa. Mba afaka mino vaovao ve aloha ianareo e? Izany hono ry rainy a! Tantara vaovao amintsika hono Andrianina kely. Alefao tantarao e! Nareo ty! Zao e! Hanambady aho. Hanambady ve ianao? Ie. Entiko aty izy rahampitso dia hanome voninahitra ny ray aman-dreniny isika. Anaka, fa angaha moa tsy hoe tsy mbola maika an'izany fanambadiana izany indray ianao e? Ka vonona indray aho e! Nahita an'ilay tiako aho. Dia ahoana indrindra? Tsy misy idirako ny amin'izany ry mama e! Ka ahoana izany no fanapahan-kevitrareo? Eny sa tsia? Ento aty ary e! Izao kosa ry Andrianina a! Izay mivady tsy afaka ny hanary an'i Rindra izany. Izay ataonareo any e! Franco, Dona Rapotra, fa nga ty elah efa handeha? Tena efa handeha mihitsy lesy an! Rahampitso maraina be no miainga ny fiaramanidina, dia zao aho dia efa handeha hivantana any amin'i Nenitoa aloha mba sao dia taraiky. Zany ve? Tsy afaka ny hanampy anah zany ve elah aloha? Fa misy inona indray lesy Rapotra? Nga misy olana? Accident ny zandrinay. Aiza? Dia i Nathalie koa. Dia maty Nathalie. Maty? Eny hoa, maty. Fa inona no nahatonga an'ilay izy? Ao lesy fa tantaraiko an'lah. Tantarao mihitsy aloha. Dia zay sy zay lesy ilay zavatra tena henjana. Tena mba loza koa lesy zany marina ka. Fa tsy hoe inona aloha fa zany ngamba ilay atao hoe tody a. Hum, marina mihitsy lesy zany a. Tena mampalahelo zany. Fa zao e, ty mba misy vola kely mba hanampiako an'lah. Za mantsy tsy mba afaka takosona am'se fa efa tapaka ny fandehanako de tsy maintsy manaiky e. Fa mahereza ragah. Eny e, misaotra betsaka letsy a, merci beaucoup. Ok de mirary soa any. Merci e. Zay ve lesy elah vao tonga? Tena miala tsiny lesy fa mbola nisy zavatra kely nataoko tao an-trano a. Zany ve? Ahoana ry iza dada sy mama? Ah, atao surprise hoe ialahy le vinanto e. Fa zao anie lesy e. Ahoana akia? Accident ny Erika sy Nathalie dia maty daholo. Nathalie afa-jaza. Zany ve lesy? Valiny natao daholo izany e. Zany mihitsy hoy Malala. Ary aleo za no any fa andeha za tsy hisy fa sasa-miandry zay dada sy mama. Hita hoe lesiko. Ary ndry nga tsy mba malahelo hoe maty ny akama? Io ndray ialahy a! Ary andao andeha fa tsy. Tonga tsika malala a! Mandeha any lahy mandeha mialoha dia ho hita eo ny fihetsem-pon-dry zareo. Sady eo koa rondro. Aa! Ndao miaraka ka! Ndao ary e! Dada sy mama a! Tonga izay e! Fa aiza nareo e? Lazaina ianareo fa tonga. Sao dia tokony handeha ary nenitoa? Dia miandry anao any amin'ny totovony aho. Ohatran'ny tsy zakako mihitsy hoe dokafana ny vehivaviko fa tsy rindra. Eo ihany reto fa ialatsika moramora ve ô? Eo indray ary ko! Hay ve nareo aty any fa tsy miteny e? Efa hitanao voa anie varavarana ko tsy hitako izay tsy hidirana e! Mama koa. Mandroso akia malalako a! Rindra! Manahoana daholo aloha nareo e! Salama tsara re ty anaka a! Faly be mihitsy aho! Tsy nampoiziko manofy ve aho? Tsy manofy ty ry Rondra a! Sady koa ty! Tena faly koa nge za ry mama e! Aoka izay ry Rindra, aza mitomany tsiny. Izay no teniko ry Andrianina a! Io izao Rindra, aza ampijalianao sy honoinao vavan'olona intsony ny fitiavana. Hivady anie izay e! Tsapako fa izy no mahay mitia ahy. Fa angaha moa tsy hoe. E! Tsy manondrana eo a! Tsy hoe inona akia ry Rondra? Io anie akia be taim-bava be tamin'ireny e! Lainga lesy izany e! Efa notantaraina anah anie ry Andrianina izany e! Izany ve? Dia ahoana? Humm, dia tsy nampiova ny fitiavako an-dry nge izany e! Dia mbola mamerina ny fifonana lesy e! Aoka izay rankizy a! Ho avy amin'izay ny ndeha mpanjonona. Hita hoe ry mama. Fa za mieritreritra hoe Tendrin-janahary e, zao lalana nidiavin'ny fitiavana zao e. Vita soamatsara anaka iny mariazinareo iny. Mitsodrano anareo roa izay mivady. Mahazoa izay iriny. Ary enga anie iriny olona fa tsy hanery olona ianareo. Misaotra betsaka ry dada sy mama. Indra! Fa inona foana ity ranomaso ity e? Aleo izy hamoaka ny ao am-pony ry mama. Faly izy. Faly tokoa ary reto a! Faly aho satria. Efa niteraka ny mekinofiko hatrizay. Anatra farany ho anao ry Andrianina a! Satria moa efa hikambana amin'ny vadinao ianao ka tsy afaka hoe hidirana intsony izany raharaha tokantranon-janaka izany. Dia izany no nahatonga ny teny hoe anatra farany. Ka lazao ary ry mama a! Lazao any ry mama fa aza dia mila kolaka! Zao ary e! Io rindra fa vadinao. Hajao izy. Tsarovy hatrany ny voadin'ny fanolorana. Vehivavy io ka aza anaovana herisetra. Misaotra an'i mama tiako e! Mahazo matoky ianareo fa hajaiko tsara izy. Ataoko faty izany herisetra izany. Inona moa lesy ry Rindra ny zavatra nalovantsika ireo? Izao ry filohany. Matoa tanteraka ny fanambadiana dia ny ilay tenin'i Rindra tamin'izay hoe tendron-janahary. Izany hoe na nisy aza ireny dia efa izahay mihitsy no voatendry hivady an! Hay mihitsy anaka a! SF Radio. Tendron-janahary. Tantara nosoratan'i. Felaniasina. Ireto avy ary no mpamin'ny hainan'ny tantara, Salohy Felaniasina. Fitiavana hiarena. Tombontsoa. Lalaina. Antsa Fandresena miaraka amin'ny. Andry Randria. Ito. Ary i Koloina Raviniaina. Nandray feo. Antsa Fandresena.